Amen! Faly miarahaba antsika ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tafahoana indray amin'izao fampaherezana fo izao iarahantsika mihazakazaka ary miambina ho amin'ny lalana mankany amin'ny Tompo. Hivavaka isika hametrahantsika izao fotoana izao. Ry Andriamanitra Ray, ry Jesosy Kristy Tompo, misaotra Anao, midera sy mankalaza Anao aho, satria mbola tonga amin'ny fotoana ankehitriny hifampizarana, hifampaherezana indray. Misaotra satria Ianao no anton'ny zavatra rehetra, ny fahavelomana, ny aina, ny fahasalamana, dia isaorana Anao ny zavatra rehetra Tompo. Ny angatahana aminao isan'andro dia ny famindram-po ataovy aminay ary indrindra Sasao sy diovy amin'ny ranao izay ho afa-keloka ho afa-pahotana. Na dia mangataka ny Fahinao Masina hirotsaka hiteny hanambara ny sitraponao, aoka tsy hisy feonay afa-tsy ny feonao, ary aoka tsy hisy ho ambara koa afa-tsy ny sitraponao irery ihany, dia mitenena araka ny fombanao fa vonon-kihaino ny mpanomponao. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen. Amen. Dia ho aminao mandrakariva, ho amintsika tsirairay avy ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo. Ny firaisana amin'ny Fanahy Masina dia hitarika antsika hitari-dalana, hanolo-tsaina, hanome fahendrena ary indrindra hanome ny fahamasinany ho amintsika mandrakariva. Izao fampaherezana izao androany dia hifampizarantsika. Misy lohateny izay ho zaraina. Izay no tian'ny Tompo ambara androany ka dia ambara amintsika hoe mandosira, mandosira, tohero ny devoly fa handositra anao izy. Mandosira, mandosira, tohero ny devoly. Izay izany no endrika lohateny anaovantsika anazy. Ny andraisantsika ny teny sahady eo amin'ny Jakoba toko fahefatra ny andininy fahafito, vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, Dia maneke an'Andriamanitra ianareo ary manohera ny devoly, dia handositra anareo izy. Dia maneke an'Andriamanitra ianareo ary manohera ny devoly, dia handositra anareo izy. Raha izay lahatsoratra fohy izay izany an, dia mazava tsara mihitsy. Zavatra fahenontsika matetika dia hoe manohera ny devoly dia handositra anareo izy. Azo toherina izany ny devoly dia handositra antsika izy fa alohan'izay hozy izy dia maneke an'Andriamanitra. Mila manaiky an'Andriamanitra aloha alohan'ny hananantsika fahefana mandroaka ny devoly sy manohitra ny devoly. Fa raha tsy manaiky an'Andriamanitra ianao dia Ny fanahin'ny devoly, ny fanahin'i satana na ilay fanahy ratsy no ao aminao, no ao amintsika izany. Izay no efa nisy fampianarana efa nozaraina fa na isika ao amin'ny mazava na isika ao amin'ny maizina, na ny fanahy tsara an'Andriamanitra no mitoetra ao anatintsika na ny fanahy ratsy, na tsika mafana hozy izy na mangatsiaka. Ka izay izany an, mila misafidy tsika aloha. Hoe manaiky an'Andriamanitra. Misy olona zany tsy manaiky an'Andriamanitra fa tsy mino. Mila mino tsika ozy izy aloha fa Andriamanitra dia fanahy a, zay vao mitoetra aminatintsika Andriamanitra ary matoky fa misy Andriamanitra. Andriamanitra nahary izao rehetra izao. Andriamanitra mahay ny manana ny fahefana. Ny lohateny nozaraina talohan'izao fampielezana izao dia hoe ny hery Fantaro, fantaro ny hery, ny feon'Andriamanitra na ny herin'ny tenin'Andriamanitra. Mila mahafantatra ny feon'Andriamanitra tsika, mila mahafantatra ny heriny koa tsika, ny tenin'Andriamanitra zany. Dia zay ilay hoe manaiky an'Andriamanitra. Jesosy mihitsy miteny hoe raha tia ahy nareo dia hitandrina ny didiko. Ny didin'Andri- ny didin'i Jesosy dia ny tenin'Andriamanitra. Dia izay ilay hoe manaiky, manaiky an'Andriamanitra. Aorianan'izay dia hoe manohera ny devoly. Izay izy vao mampirisika antsika hoe manohera ary ny devoly fa handositra anareo izy. Izay izany azo atao fampidirana ny amin'ny hoe mila manohitra. Fa ny anankiray izay tena ho resahantsika koa ny amin'ny momba an'ity hoe fanoherana ny devoly ity dia araka ilay teny teo hoe mandosira. Hoe ahoana tokoa moa izany? Mila manohitra fotsiny raha tsy manana Andriamanitra izany tsika araka ny teny teo dia tsy afaka hanohitra ny devoly aloha. Fa ny anankiray hoe ady. Fomba anankiray izany hiadivana amin'ny devoly raha ohatra ianao izany tsy manana hery na tsy mahay manohitra, manana an'ilay fahefana, manana an'ilay Fanahy Masina ao anatinao dia ny mandositra mihitsy. Izany any amin'ny Timoty any ary izany dia noteneniny mihitsy hoe mandosira ny ny asan'ny maizina, ny asan'ny devoly, ny ny fiainana amin'izao tontolo izao, ny amin'ny fahatanoran'ny fanahy izany, mila mandositra indrindra ny tanora fanahy. Ka tsy ny tanora ihany fa ny olona rehetra dia mandositra an'io satana io, ny devoly io raha ohatra hoe tsy manana an'ilay fahefana isika. Ny any amin'ny Genesisy toko faha enina 39 no andraisantsika an'izay hoe ahoana moa izany ny andosirana ny devoly izany, inona ny hoe tokony handositra ny devoly. Ny tantara dia fantatsika raha fa mamaky ny tenin'Andriamanitra izany tsika ny Genesisy faha 39 ny amin'ny tantaran'i Josefa. Tsy vakiko hatrany amin'ny voalohany ilay izy fa Na eny e, tsara angamba ny raisina hatrany amin'ny andininy voalohany amin'izay fantatsika tsara ihany an, dia ajanontsika eo amin'ny andininy fahenina ambin'ny folo ny vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny sora-mandry eto amin'ny Baiboliko eto dia hoe Josefa sy ny vadin'i Potifara. Ary Josefa nentina nidina ho any Egypta, ary Potifara lehilahy Egyptiana tandapan'i Farao sady mpifehy ny mpiambina no nividy azy tamin'ny Ismaelita izay nitondra azy nidina tany. Ary Andriamanitra nomba an'i Josefa, dia lehilahy nambinina izy, ary nitoetra tao an-tranon'ny Egyptiana tompony izy, ary hitan'ny tompony fa nomban'ny Tompo izy, ka izay rehetra nataony dia nambinin'ny Tompo avokoa teo aminy. Ary Josefa nahita fitia teo imason'ny tompony, ka dia nanompo azy dia notendreny ho mpikarakara ny tao an-tranony ary izay rehetra nananany dia natolony ho andraikiny. Ary hatramin'izay nanendrena azy ho mpikarakara ny ny tao an-tranony mbamin'izay rehetra nananany dia notahian'ny Tompo ny tranon'ilay Egyptiana noho ny amin'i Josefa, ary ny fitahian'ny Tompo nomba izay rehetra nananany na ny tao an-trano na ny tany an-tsaha. Dia navelany ho andraikitr'i Josefa izay rehetra nananany, ary izy tsy nihevitra intsony izay rehetra nananany na inona na inona afa-tsy ny hanin-kohaniny ihany, ary Josefa dia bikàna sady tsara tarehy. Ary taorian'izany ny vadin'ny tompony nanompo ny masony hijery an'i Josefa ka nanao hoe, Avia handry amiko. Dia nandà izy ka nanao tamin'ny vadin'ny tompony hoe, Indro ny tompo tsy mahalala izay tandremako ato an-trano, fa izay rehetra ananany dia efa natolony ho andraikitro avokoa. Tsy misy lehibe noho izao raha amin'ity trano ity, ary tsy misy zavatra narovany amiko afa-tsy ianao ihany, satria vadiny ianao. Koa ataoko ahoana no hanao izany ratsy lehibe izany ka hanota amin'Andriamanitra? Ary na dia niteny tamin'i Josefa isan'andro aza ravehivavy dia tsy nety nanaiky azy handry izy na hiara-mitoetra aminy. Ary tamin'ny indray andro dia niditra tao an-trano Josefa hanao ny raharahany, ary sendra tsy nisy mpanompo tao an-trano tamin'izay, dia nisambotra azy tamin'ny akanjony ravehivavy ka nanao hoe, Avia handry amiko. Fa navelan'i Josefa teo an-tanany ny akanjony, dia nandositra izy ka nivoaka. teny alatrano. Ary rehefa hitan-dravehivavy fa navelany teo an-tanany ny akanjony, dia lasa nandositra any alatrano izy, ka lasa, sady lasa nandositra any alatrano izy, dia niantso ny mpanompo izy ka nilaza taminy hoe, Indro, efa nampiditra lehilahy hebreo tato amintsika hisangy antsika izy, nanatona ahy mba handry amiko iny. Dia niantso tamin'ny feo mahery aho, ary nony reny fa nanandratra ny feoko aho dia niantso ka niantso, dia navelany teo anilako ny akanjony ary nandositra iny nandositra iny lasa any alatrano. Zay zany lavalava le teny fa rehefa mivakiana tonga dia fantatsika angambany mazava ny tian'ny tenin'Andriamanitra lazaina hoe mandosira. Tsy hitantara lava ny amin'ny tantaran'i Josefa isika, ny amin'ny nandalovany, ny amin'ny fidianan'Andriamanitra azy hatrany am-boalohany, sy ny namadihana na ny fahoriana efa nataon'ny rahalahiny azy, ary indrindra ny nivarotana azy izany, nividianan'i Potifara azy. Ary taorian'io ary dia efa lazaina sady fa lasa tafiditra tany an-tranomaizina izy fa na tamin'izany ary izy dia tsy namehy tsiny an'Andriamanitra ary nivavaka tamin'Andriamanitra foana. Satria misy teny eo. Hoy izy eo amin'ny andininy faha fahasivy, Tsy misy lehibe noho izao raha tsy amin'ity trano ity ary tsy misy zavatra nalovany amiko afa-tsy ianao ihany, satria vadiny ianao ka ataoko ahoana no hanao izany ratsy lehibe izany ka hanota amin'Andriamanitra. Ny fahotana izany an, ny tena hoe fahotana, ilay fakam-panahy izay mihazakazaka eny amintsika eny mihitsy, tena misambotra anao eny, misambotra antsika mihitsy ny fakam-panahy fa mila rehefa ao amin'ny Tompo tsika, rehefa ao amin'Andriamanitra dia an'Andriamanitra. Tsika dia efa nofidin'Andriamanitra, tsika no tempolin'Andriamanitra ka tokony hitandrina izay izany an. Nifidianan'ny Tompo antsika izay. Tahaka an'izay eto hoe ny azo resahina aloha hiteny mialoha izany an, ny amin'ny hoe inona no tena nahatonga ny ilay vadin'i Potifara ohatran'ny hoe anisan'ny hoe voasarika tamin'i Josefa. Ny amin'ny voalohany indrindra moa izany dia hoe eo amin'ny andininy faha enina eo amin'ny faraparany eo hoe ary Josefa dia bikàna sady tsara tarehy. Ary taorian'izany ny vadin'ny tompony nanompo maso hijery an'i Josefa ka nanao hoe, Izany hoe ny anankiray tena idiran'ny fakam-panahy ary fantatry ny satana izany dia ny maso, ny fijerevana amin'ny zavatra hita ety amin'izao tontolo izao ety. Eo ny fakam-panahy ary fantatsika tsara izany an, amin'izao fotoana izao dia tsy afenina intsony, raha mijery vao manokatra télévision ianao dia tsy afenina intsony fa aseho miharihary eo ny fahotana rehetra, ny fiarahan'ny lahy samy lahy, ny vavy samy vavy, ny amin'ny film pornographique moa izany dia efa tsy afenina intsony tenenina amintsika na raha vao tsy mitandrina indrindra na ny zaza ary dia tafiditra amin'izany, asainy mijery an'io aloha eo amin'ny maso. Dia rehefa tafiditra amin'ny maso ao dia misaina ao anatin'ny sainao ao dia tafiditra any amin'ny fo dia tsy tsy maharitra intsony satria heverina fa zavatra tsara ilay izy, bikàna sady tsara tarehy, rehefa ny maso io mahita zavatra tsara, bikàna na tsara tarehy ny lahy io na vavy dia ka mbola manara-maso, izay izany no dikan'izy hoe raha mahita ianao, tsy tokony hoe tsy hahita ety amin'izao tontolo izao tsika napetraka ety amin'izao tontolo izao fa mila mitandrina rehefa mahita isika dia avily ny maso na miala teo. Izay izany an ny fakam-panahy ary ny fakam-panahy ilay hoe toherin'ny devoly noresahantsika teo an, ny fanoherana rehefa ao anatintsika ny fanahy masina dia afaka manohitra ny devoly tsika ary ny fanoherana amin'ny zavatra hafa io ilay roahana ny devoly amin'ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ny hatezerana, ny alahelo, ny fakam-panahy hafa fa ity fakam-panahy iray ity an ny amin'ny fijangajangana, ny fiarahana ara-nofo ity izany, firaisana ara-nofo dia izay ary atoro amin'ny amin'ny tanora foana, mialà teo an, mandosira. Misy izany an mbola hoe ah mety ho tsika samy mpanompon'Andriamanitra fa miezaka tsika mandra-pahatonga ny fanaovana ny raharaha ny amin'ny fanambadiana fa ny tena sitrapon'ny Tompo dia ny tsy miaraka, indrindra tsy mifampitaritarika izany amin'ny toerana mangina. Izany dia fampianarana maro izay omen'ny mpanompon'Andriamanitra ary fantatsika izany, fantatry ny olona rehetra izany fa ny fifandraisana, ny fihazakazahana, ny fandehanana mifampitaritarika izany amin'ny toerana mangina sy fotoana samihafa, izany no maharoboka haingana amin'ny fakam-panahy indrindra ny firaisana ara-nofo io izany na tanora io na antitra dia ny mandositra ny amin'ny firaisana ara-nofo. Ka izay izany an, tsy idirantsika lavitra amin'izay fa ny anankiray an, mety tena tian'ny Tompo tenenina eo dia tandremo ny maso. Raha mahita ianao an, aza taritana ela ny fijerevana tahaka ny nahazo an'i Davida tamin'i Betseba, nahatonga azy tafaroboka tao anatin'ny fakam-panahy ihany koa, tao anatin'ny fahotana. Ny maso aloha voalohany indrindra mila mitandrina izany tsika amin'ny maso mba tsy andehanantsika amin'ny fontsika koa hoe hovakintsika eo rehefa avy eo fa ny devoly hozy izy dia tena mierona tahaka ny liona miandry eo amin'ny varambaran'ny fonao eo. Ka dia ny maso mila tandremana tsy hidirany any amin'ny saina, any amin'ny fo, ny jeren'ny maso izany. Ary indrindra ankoatra ny manohitra ny devoly dia aleo mandositra, indrindra ny amin'ny firaisana ara-nofo, ny amin'ny fiarahan'ny lahy sy ny vavy io izany. Ny tena tsara indrindra raha tsy ao anatin'ny fanambadiana ianao dia ny mandositra. Izay izany an, hovakintsika ny ao amin'ny ao amin'ny Petera voalohany toko fahadimy, ny andininy fahavalo sy ny fahasivy. Petera voalohany toko fahadimy, ny andininy fahavalo sy fahasivy amin'ny anaran'i Jesosy hoe mahonona tena Miambena, fa ny devoly fahavalonareo mandehandeha tahaka ny liona, mierona mitady izay harapany. Tohero izy, ka miorena tsara amin'ny finoana ianareo, satria fantatrareo fa izay izany fahoriana izany dia manjo ny rahalahinareo rehetra eran'izao tontolo izao. Manohitra izany, tohero izy, ka miorena tsara amin'ny finoana. Izay ilay ilay miorina tsara amin'ny finoana izay mitovy amin'ilay tenin'Andriamanitra teo ihany hoe mila manana an'Andriamanitra, mila mino ianao fa misy Andriamanitra, mila mitoetra ao anatinao ny Fanahy Masina, izay ilay hoe tohero izy ka miorena tsara ao amin'ny finoana. Isaka miteny izy izany hoe tohero alohan'ilay fanoherana na aorianan'ilay fanoherana dia mila mitoetra amin'ny finoana na mila manana an'Andriamanitra. Fa ary na eo amin'ny andininy fahavalo moa izany teny hoe mahonona tena. Io ilay hoe maso. Tsy midika izany fa tsy tokony hijery mihitsy na tsy hahita mihitsy tsika fa tsika napetraka ety amin'izao tontolo izao fa mila mahonona, mitandrina ary miambina. Fa ny devoly fahavalonareo izy dia mandehandeha tahaka ny liona, mierona mitady izay harapany. Mila tena manana hentitra isika izany eo amin'io fanoherana ny devoly io na mandositra isika rehefa tena tsy tsapa ilay izy, raha tena tsy mahavita indrindra ny amin'ny resaka araka ny tenenina teo, ny firaisana ara-nofo, ny fifarais- firaisan'ny lahy sy ny vavy io, tsy ao anatin'ny tokantrano dia aleo mandositra, aza mihodinkodina eo fa Satana hozy izy dia tena mierona mitady izay harapany mihitsy amin'io fomba anankiray io. Ny amin'ny fakam-panahy sy ny fahotana hafa dia ny fananantsika ny Fanahy Masina, ny herin'Andriamanitra ao anatintsika no ahafahantsika manohitra, mandroaka ny asan'ny devoly any amin'ny Marka, Marka any ary moa izany dia mampianatra mihitsy izy, Marka toko fahenina ambin'ny folo ny fa hoe mandroaka ny devoly ianao rehefa manana an'i Jesosy Kristy izay mino dia afaka mandroaka ny devoly. Marka toko fahatelo tenenina fohy eto hoe amin'ny anaran'i Jesosy andininy fahafito amby roapolo kanefa tsy misy olona afaka miditra ao an-tranon'ny mahery ka handroba ny entany raha tsy afatony aloha ilay mahery dia vao robahiny ny ao an-tranony. Endrika roa ny tenin'Andriamanitra eto an. Amin'ny aloha kelin'io izany dia hoe tsisy Satana na Belzeboba mandroaka ny Satana fa ho rava ny fanjakany. Ary raha te handrava an'i Satana ianao dia tsy maintsy fatorana. Fatorana amin'ny anaran'i Jesosy izy an. Ary koa, nefa koa fomban'i Satana koa, raha tsy miambina ianao araka ilay teny teo an, dia afatony, ianao koa nafatony voalohany aloha, zay izy vao robainy ny ao an-tranonao. Dia tahaka izay koa ny fananana an'Andriamanitra, manana an'i Jesosy Kristy, fatorana amin'ny anaran'i Jesosy ny Satana, dia roahana, ariana any amin'ny farihy mirehitra afo. Tsy hovakintsika ny amin'ny Marka toko fahenina ambin'ny folo, manomboka eo amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo eo, dia efa azontsika vakiana ny amin'izay fampianarana amin'ny fandroahana ny devoly izay ho an'izay mino. Maraparana antsika sady satria tenin'ny Tompo mihitsy, tsy atao lava ny fampianarana mba tsy ho tsy hoe ho lasa lavitra ny eritreritsika izany amin'ny tenin'Andriamanitra hoe hoe mamono amin'aina, sanatria tsy mamono amin'aina ny tenin'Andriamanitra, mampirisika antsika amin'ny famakiana ny teny fa ny fanazavana ny teny araka ny lohateny teo hoe mandosira sy tohero ny devoly dia handositra anareo izy, mandosira ny devoly ihany koa, dia izay no fanazavana fohy izany apetraky ny Fanahy Masina. Ny Apokalypsy toko faharoapolo. Ny andininy fahafolo. Izay ihany no vakintsika ny amin'ny hoe fomba aorian'ny fandroahana ny devoly dia mankaiza moa izy izany mba tsy hampieritreritra antsika hoe fa maninona foana devoly efa nisy fampianarana ihany koa teo fa devoly dia tsy vonoina fa roahana ohatra nandroahan'i Jesosy ny devoly tany amin'ny tany amin'ny kisoa izany nandeha tany anaty ranomasina fa aiza no tena ny toerana misy azy amin'ny andininy fahafolo amin'ny apokalypsy faharoapolo io amin'ny anaran'i Jesosy ary ny devoly izay namitaka Azy dia natsipy tany amin'ny farihy afo sy solifara, izay misy ilay bibidia sy ilay mpaminany sandoka koa, ary ampijaliana andro aman'alina mandrakizay mandrakizay ireo. Izay izany no androahana ny devoly, roahana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho any amin'ny farihy mirehitra afo, any amin'ny farihy afo sy ny solifara izy, fa any no sahaza azy. Ka dia mampirisika antsika Raha manana ny fahefana, manana an'i Jesosy isika, manaiky an'Andriamanitra, manaiky ny didiny, mahafantatra ny tenin'Andriamanitra, dia nomeny an'ilay fahefana handroaka ny devoly, manohitra azy. Raha tsy manana fahefana isika, raha tsy mino, raha mbola misalasala, dia aleo mandositra, mandosira mihitsy, ary indrindra ny amin'ny firaisana ara-nofo sy ny firaisan'ny lahy sy ny vavy io, ny fifandraisana io dia ny tena mety raha mbola tsy ao anatin'ny tokantrano dia ny mandositra fa tena mihelina, mitady izay harapany tahaka ny liona satana amin'io amin'io asa io. Ka dia mampahery sy Mamporisika antsika indrindra hamaky ny Tenin'Andriamanitra, hitady an'Andriamanitra, handeha amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Betsaka moa ny Tenin'Andriamanitra azontsika vakiana ahafahana mametraka ny mampianatra ny Tenin'Andriamanitra ny amin'izany hoe ahoana moa izany no andraisana ny tena hoe sitrapon'ny Tompo ny amin'ny fakam-panahy mba handositra sy hiala amin'ny asan'ny devoly io. Fa ireo vitsivitsy ireo aloha natolotra antsika. Ka dia fantatsika ny any amin'ny Efesianina toko fahenina, ny devoly dia ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Ao amin'ny Korintianina faharoa toko fahafolo, ny andininy fahefatra sy fahadimy eo koa azontsika vakiana manontolo. Ny Marka teo toko fahatelo azontsika vakiana, ny Marka toko fahenina ambin'ny folo sy ny any amin'ny Lioka be dia be ny fampianarana amin'ny amin'ny fanoherana ny satana io fa ny zava-dehibe dia ny mandositra, mandosira teo ianao, mialà teo aminazy teo ary koa tohero izy, fantaro ny tenin'Andriamanitra dia rehefa mitoetra amintsika ny tenin'Andriamanitra, mitoetra amintsika ny Fanahy Masina, afaka manohitra ny satana isika. Ka dia misaotra ny Tompo tsika amin'izany teny izany an, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany an. Hivavaka tsika hametrahantsika ny tenin'Andriamanitra. Ry Andriamanitra Ray, ry Jesosy Kristy Tompo, Ianao tokoa no miasa, Ianao no manjaka, ary Ianao no Tompon'ny fahefana sy ny hery rehetra ety an-tany ka hatrany an-danitra. Ianao ilay nandresy ny fahafatesana Jesosy an, Ianao ilay nitsangana tamin'ny maty, Ianao no niraka ny Fahinao Masina ao aminay tsirairay avy an, Mameno anay eo aminareo izy ianao ary ao anatinareo, ka dia amin'ny anaranao ilay Tompon'ny fahefana rehetra, avy any Nazareta Jesosy Kristy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta nandroahana ny asan'i Satana sy ny asan'ny devoly amin'ny fiainanay, devolin'ny tahotra, devolin'ny tsy finoana, devolin'ny fahazaran-dratsy, ny devolin'ny fahalemena rehetra, ny fijangajangana sy ny fanirian-dratsy, ny amin'ny maso, ny amin'ny saina ao anatin'ny fo, dia foroahana sy didiana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho any amin'ny farihy mirehetra hafa, aoka ny Fanahinao Masina hitoetra ao anatinay ary ny Ranao soa handrakotra anay mandrakariva, dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy anaovana izany vavaka izany, misaotra Tompo, Aleloia, Amen. Mahereza amin'ny anaran'i Jesosy Tompoko, Amen.